diabena carnaval ny odina tanana ny mananjara no narasina ny Gino Copicolé teo Rakotovao sy Roxana Copicolé siska teto mananjara ny talata teo raha ny fanazavana dia fakasitrana azy ireo no ny fiarovana voninahitry mananjara tamin'ny fandraisanjara tamin'ny Copicolé 4e édition tany Antananarivo no antony nanaovana ny hetsika faly zahay na dia hoe nisy ny faharesena zany hoe tafakatra finale ny ray dia tamin'ny quart de finale ny ray dia efa zava-dehibe ho anay zahay satria ny fiakarany ary zareo tany andrenivohitra dia efa karazana voninahitra lehibe ho an'ny mananjary zany. Io zany kilalao io a ary efa nyresahako teto koa io fifaninanana karakarain'ny TV Plus io zay isaorana anazy manokana ny DGN TV Plus a dia sehatra ray a ahafahany ny lafivalinosy mba miray zany amina toerana ray. Samy avokoa ny mpifaninana tamin'ny Copicolé ho ny solotena ny Copicolé avy eto mananjary ary tsy izany amin'ny fitiavana mozika izy ireo na dia nisy aza ny faharesena. Sarotra be ary mafy be. Ny zay mpilalao taoko fanenana tao samby manana capacité ny manana maha izy anazy aby dia samby nagnano zay tratra ny hery zany fa ho anay zany na dia hoe resy tamin'iny fifanasana na kilalao igny ho anay zany sikivy zahay fa amema kilalao anazy dia hoe lafina mozika koa isia dia mbola hanohin'ilay lafina mozika zany zahay. Fisaorany zakabe zany ho an'ny vahoaka malagasy tovakolo magneragnany nosy indrindra fa asianay tao mananjary izay niaragny nanosika anay mianada nagnampy anay tamin'ny alalan'ny voatsigna sy SMS sy ny conseil araky ray tenenin'ny madamo teo dia faly be zany zahay kosatra besaka sikety fa ny afara tamin'ny fampisehoana mahay mampoana zay nataon'izy ireo mianadahy Copicolé teto amin'ny 15 malalaka andofisira moa ny esika fandraisana azy ireo taty mananjary. Nangingina ny fankalazana ny fetin'ny matina ny voalohan'ny volana novambra teto mananjary raha ny fanjavan'ireo mponina dia tsy nitovy tamin'ny fankalazana tamin'ny taondasy ny andro ny voalohan'ny volana novambra lasa teo visy dia visy ireo vahiny tonga taty antoerana. Ny voalohan'ny volana novambra nefa izay nisan'ny fety mampiavaka ny mananjary amin'ny faritra rehetra hatramin'izay sakarepona mipetraka eto antoerana ihany araka izany no hitana lalitra voninkazo tetỳ amin'ny fasana andovisira ho fahasarovana ny fianakaviana efa maty. Ny antona tongavanay etsy moa zany dia misy bebenay milevignavy dia tanytsinonako makozainko fetin'olomasina aloha izy tena izy e fa izay etsy mananjary zany dia fahalalanay anazy dia io fetin'ny maty io mampirisika anazy zany dia ty zany dia fomba fataonay isantaony ty premier novambre ty satria mahatonga anay mampirisika anazy zany dia ity zany tsy azonay hevely ty satria ia marika amin'ny mahafantaranay aty zany a ny razanay hatramin'izay ny alatagny tari tamin'ny vela tari a dia tonga taty amin'ny toerana mankina zay mahatonga ny hoe toerana fasina mankina dia manambara fahaserovana amiko ny fahalasanany rehetra na dia misy aza hoe reny maty rehetra reny a tena zany maolombelona tena na dia zana tena io za maty a na dia zana koa za maty a na dia iza iza maty a dia afoiko ohatrany afoiko rehetra fa rehefa tonga zany le premier novambra mamohany zava-drehetra nefa na zaho sy mandasaka ranomaso a ohatrany nampirisika ny fianakaviana minga timako zany a dia tonga eto aby zany fianakaviana amin'izay fotoany zay amin'ny fotoany zao zany dia tonga aty aby zany mamonjy fangavagnana dia efa zay zany matetika fataony chantona ichantona ichantona zany sy premier novambra dia tonga eto mbola ny toy ny alarobe faharoan'ny volana novambra moa ny fanaterina ny voninkazo tetỳ amin'ny fasana andofisira mbola ambony dia ambony ny tany tsy fananana asa eo anivon'ny tanora ato amin'ny faritry ny vadivavy fitovinana hoy ny taleparitry ny asam-panjakana sy ny lalàna sosialy tsy mifandaza ny tolotra sy ny tinady eo amin'ny tsena ny asa aty antoerana ka mahatonga io olana io noho ny tsy fisiany asa eto antoerana maro eo tanora avy eto antoerana no mitady ravinaitra any amin'ny faritra afa. Raha ny eo amin'ny tanora zany makasika ny tsy fananana asa dibidibe tokoa le tanora zany na mavita fianarana na tsy mavita fianarana dia mipetraka tamboho araka amin'ilay fitenenana mipetrapotsiny tsy di misy zavatra hoe atao zany mety zavatra maromaro loha zany no mety miteraka nle sy fananana azy voalohany le sy fisinny eo ampelatanana satria ny tanora raha vao mavita fianarana
ray aman-dreny somary mifareriveriky ihany amin'ny ezaka izay natao amin'ny havitanyilay ankizy nianatra, somary misy fasarana anakely zany. Ny faharoa ny arana mahita arana malala ny sifisin'ny asa mihitsy atao anatin'ny faritra ny vatovafitovinany zany. Ny famoronana asa ho an'izy ireo manokana ny vahaolana ialana amin'ny tsifisin'ny asa aty amin'ny faritra hoy ny teonivony Injara. Tanora maherin'ny 50 noho izany no nanaraka fiofanana taty Manakara makasika ireo siam-piariana madinika. Ny Injara eto amin'ny firenena dia ny mampiofana ireo siam-piariana madinika, izay ao anatin'izay ny tantsaha ireo vondron'ny vehivavy, fikambanam-behivavy, ny tanora ireo izay tsy anasa, ka nanatotosa izany taty amin'ity faritra vatovavy fitovinany sy ny faritra Tsimatsinanana izay natao nandritry ny ray volana ny ekipan'ny Injara. Atao anatin'io ny tanjona izay tiana petraka dia ny fampandrosoana ifotony, fampandrosoana izay miainga avy aty amin'ny faritra. Ny mpandray Anjara dia navitrika dia navitrika satria mahatratra any amin'ny 500 any raha ny faritra anankiroa, dia mahatratra any amin'ny 500 any isan'ireo mpandray Anjara. Rehefa vita ny fampiofanana izay atao dia misy ny attestation izay omena an'ireo mpandray Anjara rehetra. Ary rehefa vita ny formation izay omenay dia misy ny ataontsika hoe suivi izay ataonay amin'ireo mpandray Anjara ireo mba hijerenay hoe totosa tafapita any amin'zareo ve ilay fampiofanana izay nomeniny Injara. Ny zoma lasa ino ny farina ny fampiofanana ireo tanora ireo ary nisy ny fizarana maripakasitrahana. Mety tsy hanaraka ny fenitra ny vokatra aletsy aty amin'ny distrikan'ny Mananjary amin'ny tsitaona ity hoy ireo mpandraraha. Tsy mbola ampimasiny rosakorona ka mahatonga ireo letsy ho keliny voany. Atreto dia tsy mbola tafiditra amin'ireo faritra Mananjara amin'ny fandranana i Mananjara na dia mamokatra letsy besaka azy. Raha ny kalite ny vokatra sika moa zany faritra ny distrika ny Mananjara zay dia raha mita noho ny toetrano dia somary mbola kely zany le voan'ny letsy par rapport le sy filasahan'ny olona zay. Misy an'le proposition anatin'ny iny moa ty fangatahany de anaovana unité de transformation mba ho avadika jus. Izay zao tena antenaina raha raiky koa zany mba heritreretinay en tant que hoe opérateur amin'ny tanàna. Tsy olana mitsena ao anatin'ny intsony letsy avy ety amin'ny faritra. Misy arak'izany hitetikasitra amin'ny fananganana orinasa fanodinana letsy amin'ny taona ho avy izao. Amidy mitsena ivelan'ny vokatra avy ahodina. Raha malala fa ny vatovafitovinany no manana vokatra be amin'io resaka letsy io. Raha tsy tena eo eo amin'ny 25 000 tonne isan-taona eo ny prévu zany vokatra letsy. Ny tadiavinay solombavam-bahoaka zany dia ny esana anatina fotoana fohy hoe ahoana ny fomba amoana ny vokatra atao anatin'ny faritra vatovafitovinany, ahoana ny fomba ahafahana manodina ny vokatra satria maro ireo vokatra ireo ary mijaly ny tantsaha. Ny tetikasa toy izao zany ny antenainay solombavam-bahoaka dia ny ahitana vaaolana anatin'ny fotoana fohy io aho. Ahoana ny anondranana ny vokatra, ahoana ny anodonana vokatra letsy aty amin'ny faritra, ahoana ny anomezana asa ho an'ny tanora sy ny anakavim-pirenena. Makasika ny vokatra letsy aty amin'ny faritra ny vadivavy fitovinany. Anisan'ny laharam-pamena ny fanatsarana ny kalitaony letsy aty amin'ny faritra. Lehilahy iray vao eritreriny hitafaty teto amin'ny rano tetezana Andovosira Mananjara androany maraina teo. Raha ny fanjavan'ny fianakaviany maty dia nanomboka ny sabosy maraina tokony tamin'ny rora maraina izy ny namany iray no voalaza fanidina tamin'ity rano ity avy any ambony tetezana saingy tsy niverina intsony ny iray. Ny namany niaraka tamin'ny araka izany no nampandreny fianakaviany. Ho malelady maraina nanomboka ny fikaroana azy teto amin'ny rano ambany tetezana ity. Zavatra misy amin'ity rano ity moa zany dia dino kivoka tamin'ity taogna Andovosira tiky tokony tamin'ny alina aho taitra aby fianakaviana ny foazina dia tonga nandeha nydodoto miaragna anazy ity dia manomboka amin'izao dia mbola agnatin'ny fodiavana anazy vomina koa zany zareo dia niaraka tamin'ny kivoka teo dia raika nignandrefa ningasignanina dia raika nignandrefana dia raika ningasignanina zany niafaka dia nandeha nizany azy avy andrefana atao nefa izy tafatody dia nisaka tasignanina zany nandeha nagnaso fianakaviana hoe ao ny nofasita. Efa natao daholo ny alanena saingy tsy hita ny razana omaly tontolo. Androany maraina tokony tamin'ny enora sasany vao hitany razana. Mpianatry ny anjely manontolo ny barika dimy anytamatavy moa ity maty ity saingy zanak'olona avy eto Mananjary. Mirary finoana feno ho an'ny fianakaviany Elino ny TV Plus Mananjary.
fampikorontana indray ny fandriam-pahalemana any ankazo aby ny fitsabany mpanao politika sasantsasany amin'ny dinabe any antoerana raha ny fanazavan'ireo zanakininy faritra iny. Misy manam-pahefana mantsy mieritreritra hampiditra politika amin'ny dinabe ka mikasa hanovereo mpikambana amin'ny dinabe efa mipetraka any antoerana ahafahany manana fahefana ao anatiny raha ny fanazavana voaray. Nampihena ny asandahalo any ankazo aba nefa ny dinabe ka tokony hoarovana amin'ny fanakorontanana toy izao raha ny nambaran'ireto zanaky ankazo abo. Io mambra io zany tokony hanisorana dia misy olony zany tiany hampidirina ao anatin'io dinabe io. Izay zany le fitrapeta amin'izany hoe zany misy kajikajy politika ao zany hoe raha oloko no maro ao mahavoafehin'ny tanàna aty dia azoko irehareana zany amin'ny fifidianana fa hoe mahavita azy satria olona miaraka amiko. Tokony omena fiofanana momba ny fampahafantarana ny sata mifehyny dinabe ihany koa ny mpikambana amin'ny dinabe ahafahany izy ireo manatanteraka ny asany araka ny tokony ho izy raha ny fanazavana. Tokony hisy ihany koa ny fandraisana fepetra lehibe momba ny faritra iray atao hoe Besomaty izay faritra fitobian'ireo omby halitra nefa tsy mety voavaky hatramin'izao. Io ala io zany raha hoe ny omby very ny 80% omby very avy aty ankazoavo dia mitraverse magnany antsinanana mandalo ny Aposa, Merimena, mankany Akaboky hatrany teny ka amin'io toerana io zany ao ny voriany omby iabiaby. Ka ireo ray aman-dreny anefa raha miteny hoe amin'izao fotoana izao ny mbola betsaka ny ombina iaho e fa kosa tsy manana fahefana efa na ireo mpitany filaminana raha tsy mahasahy mihitsy amin'io araha io ka mangataky manao antsoavo ny fanjakana izahay hoe mba hijerena akaiky an'io mbola betsaka ny omby very ao ary io ala io mbo hijerena fa izahay fa nanay eritreritra hoe hodoroana io nefa nanatanteraka valandrisaka ho any mpanao gazety ireo zanaky faritra ankazo abo aoriany fanadidihadihanana momba ny fandriam-pahalemana no tanterahin'izy ireo tany antoerana. Mitaraina ny vahoaka etoliara amin'ny fiakaran'ny vidinentana mioampampana ataon'ireo mpivarotra saika nahitana fiakarana avokoa mantsy ny vidinentana na sakafo io na ara-pitaovana tafiakatra hatramin'ny 500 ariary ny kapoaka ny vary amin'izao raha toa ka 500 ariary zany teo aloha 2700 ariary kosa ny simenitra iray lasaka raha toa ka 4000 izany teo aloha. Etsy-andany dia tsy fantatry ny mpanjifa ny tena anton'izao fiakaran'ny vidinentana tampotampoka izao. Misondra be le vidin'ny sima mampijaly ny vahoaka mihitsy zany amin'le resaka asy fa marena angamba ny fety dia sondra n'le karana le vidiny vary aloha miakatsy amin'izao tsy arakaraky n'le fidiran'ny vola zany ny vidim-pianana amin'izao fa tena miakatra tena lafo vary amin'izao misahira raha ny mpanjifako tena sahira raha ny olona mihena hena amin'izay ny kapoaka ny vary andrahona. Miendrika fanararaotana ny toejavamisy izao fampiakarana entana tsy ara-jariny ataon'ny mpambogady izao raha ny fanazavan'ny sampandraharan'ny varotra etoliara tokony anara-dalàna ny mpivarotra rehetra amin'ny fampiakarana ny vidin'entana. Mbola betsaka amin'ny mpanjifa ihany koa ny tsy mahafantatra ny zoany raha ny fanazavana tsy magnaraky lalàna ny varotsy mihitsy fa misy ny atao hoe abi zany hoe zany hitany zany le zavatra fa tsy misy dia magnararaotsy zany izy ka mba hialantsika amin'izay zavatra zay zay mahatonga anay amin'izao fotoana izao hoe hanentana ny mpivarotra indrindraindrindra ny mpivarotra ny produit de première nécessité natao hoe PPN zany. Misy ny fivoriana karakarain'ny tompona andraikitra avy amin'ny sampandraharahan'ny varotra sy ireo mpandraharaha rehetra etoliara ny talata ho avy izao izay ho tanterahina ao amin'ny tranoben'ny varotra ary ny zoma kosa ny fivoriana ho an'ny mpanjifa fivoriana izay natao ampahafantarana ny lalàna mifehin'ny varotra sy ho fampahafantarana ihany koa ny zon'ny mpanjifa. Ny rongatra indray ny sintoma hery sy fandrobana tatoato eto toliara renivohitra indrindra fa eny amin'ny toerana manakaiky amin'ny alahonko amin'ny sisin-dranomasina iny jiolahy iray izao no lavin'ny polisy teo ampanaovana ny asa ratsy ny asabotsy hariva lasa teo teto amin'ity toeram-pitsangatsanganana ity efa mpigadra ary vao no havitany sazina izy no lavo izao raha ny fanazavana vola misy vola azon'zareo sy zavatra hoe karazana firavaka dia teneo ihany zany dia nitsoaka le jiolahy io miaraka amin'ny basy iny a nisy moa ny fanenjena atao anatin'io alana fon koa dia nisy ny fampitifirana ary naharitra ela mihitsy ny fampitifirana vo lavo le jiolahy anisan'ny tena taonay a tena tena hoe axe de fornay mihitsy zany ny amorindriky iny satria ny antony
maro ireo olona avy amin'ny faritany mba mitsangatsangana amin'ny tontolo iarina dia matetika zavatra ratsy ny hita eto satria laza ratsy ho an'ny tontolo iarina ilay fisian'ireny zavatra ireny ary zay mahatonga anay hoe ataonay anisan'ny tena hoe axe de fort mihitsy zany iny faritra amin'iny amorondrika iny mba hialana amin'ny asa ratsy zalahy io. Ireto jolay telo hitantsika amin'ny sarety indray dia tratran'ny pôlisy ny fokon'olona anjano mihaja ny asabotsy ariva iny hany teo ampanendahana ireto mpanakanto saika hanatontosa kilipy rege ireto. Mbola taratany aoriana ny ankamaroan'ny ekipan'izy ireto ka nahatonga azy ireo vavy ireto voaroba izao. Ny mpiandrika mody amin'iny toerana iny no namaly antsovontsy an'izy ireto raha ny fanambarana izy ireo. Izany mbovariana amin'ny resaka amin'ireo tonga dia nomenasendreo mesa dia toka ambany dia nalaindreo zavatava avy eo zao indiindreo dia nalandreo koa volamena volafotsy vola zay taketry sy tantana fa reto zany fanaonjonjozy zaho da koa le mahararirary le milava motokony eo anisany nanamafy ny asin'ireo mpitandro filaminana ny fahatapahan'ny jiro isaky ny alina ny herinandro lasa iny dia le stage mihitsy dia anisan'ny mandrisika anay a ary ny patrouille moa dia tena mbo manomboka amin'ny efatra riva io dia fa mandeha foana anisany maraina dia ny dele stage zany dia anisan'ny zavatra atao hoe mampatahotra izy ireny satria raha mireny tokoa manaraotra ny jiolay dia anahirana. Tsy mbola manana fotodrafitrasany manokana ny fakilteny medisina ao amin'ny oniversiteny Thomasina nanomboka ny sihany. Voaterina findra ato amin'ny hôpitaly Beny Thomasa ny fakilte ankehitriny. Manay amin'ny ho avy ny sampam-pifanana iteno izany ry tompo andraikitra amin'izao ka manana vinavinanasa ho apetraka izy ireo. Ny fakilte de medisina hatramin'izao zany a dia mihindra trano amin'andriamatoa direkteran'ny hôpitaly zay atao rina koa. Ny salle de cour rehetrarehetra tompoko dia an'ny hôpitaly. Ny bureau rehetrarehetra ato amin'ny faculté de médecine an'ny hôpitaly ihany koa. Tsy manana infrastructure propre zany a ny faculté de médecine tsika eto Thomasina. Dia raha tsy misy fototra ohatran'izany indray andro any dia atahorana sao dia sanatrehan'izany ka hoesorin'olona eto amintsika eto a ny faculté de médecine. Mba tsy ho tonga amin'izay a dia nanao ezaka ny faculté de médecine zany a amin'ny fijerena projet manana projet zay amin'izao fotoana zao fananganana trano lehibe sy moderna miendrika kosa angamba zany hoe satria faculté de médecine zany angamba ny tsy hoarina amina toeram-pampianarana hafa fa tena tokony homendrika manana zay toerana moderna zay a sady lehibe zay azoko tenenina eto hoe raha ny université ny Tamatavy sy ny faculté de médecine tsy ahatsangana n'izany batiment zany fa izahay eto zany dia efa miantso sahady andreo tsara sitrapo malala tanana indrindra indrindra ianareo orinasa miankina fanjakana sy tsy miankina fanjakana. Iarayasa manomboka izao ny kômina Antsirabe voalohany sy ny Indonezia ankoatra ny fijerena ny sosialim-bahoaka imasoana bebe kokoa ny lafi ny fampianarana. Anomboka amin'ny tito ampianarana ity ny vatsim-pianarana atolotry ny firenena indoneziana ho an'ny mpianatra afaka bakalorea eto amin'ny kômina. Fianarana dia anisan'ny areny io amiko eto Antsirabe ary masomasoko io dia zareo indoneziana zany dia anome borsa ankizy folo ho atsika eto Antsirabe izany hoe misy tesy tao atoany izy ny midina tia ary ijeren'izay vatsim-pianaran'izay ho an'ireo afaka baka ary rehefa manana lisansa dia misy an'le afaka manao bor manome borsa koa zareo le master to zareo a indonezianina. Efa misy koa mosiny fiaraha-miasany zareo a amin'ny akifama amin'ny resaka fambolena zany efa misy koa zany izay zavatra izay. Misy koa ny firesahana tamin'ny consul de Monaco ary tafa resika izay ary dia tonga dia avy atrany izy dia nanaiky izara fitaovana ho an'ny hôpitaly zay moa ny entrareo sy ordinatera ho an'ny fianarana ary izay tsika zany manao besoin fa dia efa vonona avy atrany zareo amin'izany dia ny zavatra napetrakatsika moa dia hoe aleo ny bemasy mba hizahantsika mba hisy fitaovana koa mba hahafahana mitsabo na mpiasa
Nisy nitatitra nataon'i Ben Tanàna mahakasika ny dian'ny tany Kuto Indonezia nandritra ny fanatrehana ny fivoriana Habitat 3. Aina ny isy ny fifandroitana ara-tany amin'ny kominina Antsirabe voalohany sy ny mponina eny amin'ny fokontany Andranobe amin'izao. Ampanofaina ny orinasa mpamokatra lamba eto Antsirabe mantsy ny tany 5.5 hektara ho antoerana. Efa misy olona manajary ny tany izay mbola mety hananosarotra ny fampirahana amin'izy ireo. Efa mazava ihany koa anefa fa efa misoratra mazava amin'ny kominina ny tany. Ny tombontsoan'ny be sy ny maro no tanjona amin'izao tetika azy izao hoy ny Ben Tanàna. Ben Tanàna tsy maintsy miaro ny arenan'ny kommuna, ny tany kommuna, izay ma Ben Tanàna ary matoa misy ny fampandrosoana ny kommuna dia fanana arena ngeda indrindra ho an'ny kommuna ny fananana tany ary mampalelo ary rehefa tapitra lasa izay nataon'ny sasatsasany ary teo akaikin'ny transition teo moa ny ovaova daholy tsy tena Ben Tanàna fa nydifiko ny Ben Tanàna PDS tao anatin'izay fotoana fo izay tapitra vita délibération ny tany kommuna ary raha mbola misy azy ny avy récupérena dia izahantsika miverina ary izay indrindra no erovana izany tany eo Andranobe izany satria ngamba rariny ary eto ny président conseil municipal ngamba afaka manazava ihany ny fandehany tany tao Andranobe satria niezaka izahay ny fanampona ny conseiller sy ny tenako ny jery ny zavatra misy ao Andranobe. Izy zany efa misy proposition lasany ny kotona tara dia 20 taona dia 6 million d'ariary. Nanambara ny kommuna fa tsy anala ireo izay efa nanajary ny tany. Izy kosa ny fifandaminana tsy maintsy atao. Tsy mbola mazava amin'ireo mponina izay manajary nefa ny fandehany ity fangalan'ny kommuna ny tany ity. Izy ny fionana tsy ho ela ataon'izy ireo.